Ramaintimaso, tantara nosoratan'i Ranja Herimayam na Herinarindra Eric. Nolalaovin'i Rakoto, Faly. Niaraka tamin'i Antsaravaka sy Niravo. Mandray feo, Mintiana Rakotomalala. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manatontosa, Djihad. Tena tavela hariva taty aho marina ko. Efa amin'ny enina ora hariva sahady ny andro. Mbola adiny roa vao vita ity lalana hodiana. Hum, efa ho ampy herinandro sahady moa izany raha vinavinaina ny fotoana laniko niasana tany taty fotsiny ko. Hanomboka hamboly an'ireo masomboly aho ato ato raha tsy misy ny sampona e. Ah! Aleo aloha hafainganina ihany ny dia. Tanimboly enina aloha izay no voasako e. Ny telo aloha no atao voly soja amin'ity fa ireo sisa kosa atao voly voanjo daholo. Ssss! Tsy maintsy vitako ireo efa natao e. A! Ary ity tany ity aza mbola misy olona taraiky tany ho any koa angambany ko. Ary vehivavy ange izy izany e! Mba tsy ho eo aminy mihitsy aza ny tahotra mandeha amin'ity lalana mangina be ity ko. Jereo, marina izy raha miraika akory mifanena amiko. Manahoana ô! Ha! Manao ahoana ianao? Ha! Tratra hariva izy izany an! Fa, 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 iza ianao? To, ry lanitra ô! Fa iza koa iny? Andray, tsy namaly fa avy dia nihazakazaka be nanohy ny diany hatrany. Hum! Toa olona hafahafa sahala. Ee, hay tsy vehivavy araka ny fijeriko azy akory ity fa lehilahy saingy lava volo. Soa aloha fa devolana ny andro fa raha tsy izany tsy hay izay niseho teo e. Oay! Ary naka aiza sady izy teo e? Dila sady ve? Aa! Nefa anie dia mbola tazana tsara io ny fiolanana e! Aa! Aleo asiana hazakazaka madinika fa toa mampatahotra izy izany ko! Aiza ho aiza moa izao ilay lalana mivily mihazo an'Ampila? Ah! Ty kosa ka! Ary aleo tsy miherika fa ze atodiana malaky no tanjona! Mampiditra andro ity fodiana arivo ity ka! Soa aza fa tsy nataony n'inon'inona aho teo fa tena olona hafahafa iny ko! Sanatria dia sendra an'ireny olona mpifoka rongony ireny iny na mpitsindrona zava-mahadomelina fa raha le feo an'ny teo kosa aloha dia tena mampatahotra. Reraka ihany aho izany. Efa kely sisa dia ho tonga aho fa eto amin'ny rindrin-tamboho rava ity sahady aho zoko. Eh. Angaha tsy loza ny nahazo ahy tany an-dalana tany Ravika? Fa nisy inona tokoa Rasily a! Fiderana tato efa impolo kely nanontany hoe aiza foana ary dada ry neny. Marina tsy efa mampivadi-po mihitsy ianao amin'ity fodianao hariva loatra ity a! Eh eh, ka mangina aloha ianao hitantarako azy e! Fa angaha moa fidiny ihany mahatratra alina tahaka izao ka? Ka tsy lazaina ary fa toa ilaozanao mihoalahoala fotsiny eo. Ka izao an, raha ny antony nahatara fodiana ahy aloha tsy nahataitra loatra satria efa fantatro hoe tsy maintsy ho tratra aoriana kely aho. Mbola namita tanteraka an'ilay asa tany tavela farany tao mantsy aho e! Fa tsy tiako raha hoe iny indray mbola hiverenana manaraka. Hay ve izany e! Nataoko dia mba hilaza inona ary ity ianao? Ka ireo misarona ireo aloha ny sakafonao fa izahay mianaka efa nialoha kely fa ianao tara loatra koa. Ka mbola tsy tapitra akory nge ny fitantarako dia efa naviliny ho any amin'ny resaka sakafo sady ny resaka e! Hay moa! Ka inona ihany ary no mbola tianao lazaina e! Ary aza atao lavabe moa ny fitantarana fa avy hatrany dia tsory fa toa mbola asianao fampidirana lavabe ihany izy izany ko. Eny arako eh! Aleo dia tsoriko fa ny anao fitia efa maika handre moa za koa efa te hitantara. Ka zao Ravika a! Teny an-dalana hody iny indrindra hoa no tody zavatra mampatahotra. Tokony ora iray latsaka teo no nandehanako dia nisy olona nifanena tamiko. Toa niondrikondrika izay izy ka tsy tazako tsara aloha ny endriny e! Izany niheverako fa hoe vehivavy ilay olona satria sady lava volo no toa somary mahay izay ny fijorony. Noarahabaiko izy rehefa nifanitsy lalana tamiko. Hum! Akory anefa natairako izy aloha vao nandre ny feony fotsiny namaly ny arabako. Fa nisy inona tao tsy tohizanao? Ka mbola miraikitra ato an-tsaiko foana ilay feo hafahafa nataoniko. Feo toa mibetroka nefa mikentrona hafahafa izany. Ary tsy vehivavy araka ny nanombatombanako azy fa lehilahy. Lehilahy lava volo misarakorako. Dia volana moa izao ka tazako tsara ny endriny nony teo akaikiko teo. Lalana izany Rasely a! Fa tena manizingizina anefa ianao fa lehilahy izany olona hafahafa nifanena taminao izany? Azoko antoka tsara Ravika a! Satria na ny tratrany aza tazana tsara fa fisaka ko! Na ny fomba fihazakazany sy ny sisa e! Akanjo mainty ambony ambany ary manify no nisalorany any. Ary tsy vitan'izay fa tampotampoka teo, angamba dimy segondra raha nisy, niverina nitodika tany aoriana saingy efa tsy hitako intsony izay lalana nalehany. Ny lala-mazava anefa dia mbola tazana tsara raha hoe nizotra tamin'iny izy. Mety mivily lalana kosa izy fa tsikaritroko. Sady izany koa ve tsy mpandrongony tratra hariva e! Mba matahotra koa izy dia nitsoaka. Asa tokoa aloha eh! Ary mitovy eritreritra tsika izany ko! Izy vao avy namaly ny arabako tsinona dia nitokiko ny mety ho maneso izany. Avy eo izy dia avy dia nihazakazaka. Za moa noho ny tahotra dia tsy nahajery azy intsony ko! Dia araka ny nambarako teo hoe afaka dimy segondra teo raha nisy nitodika saingy tsy hitako hoe nankaiza izy na nankaizako. Humm! Tena aza mba atao intsony ity mody alina ity Rasely a! Sao dia maninomaninona irery any ianao? Sady ireny olona mpifoka miafina ireny ange ka mahasahy mamono mihitsy e! Humm! Raha izay zavatra niseho izay aloha an! Tsy mba ho sahy hody hariva amin'iny intsony aho mba marina mafy e! Izy no tsy mahazaka ny zavatra fohany any ka ny olona avy no tadiaviny haringana tsy amin'ny antony e! Izay mantsy! Ianao io be kiry io ihany ka tsy mahalala an'izay mety hahafatiko. Eh eh, aleo fa tsy ataoko intsony mody hariva e! Nanahirana izay androany izay a! Ah, ary aleo hisakafo amin'izay fa alina ihany ny androko. Ireo fonosiko ireo ny vary dia mandoara laoka izay ampy anao ao e! Izaho koa moa avy te handriandry etsy am-pandriana aloha hiandry torimaso. Eny arako. Sambany indray izaho nihinan-drery aho androany. Ka ianao ela loatra ko. Fiderana izay efa aiza ny torimasony. Izay fa mazotoa Rasely ô. Eny ary e. Tena mbola tratra hariva indray aty na dia efa mba niha-nihezakizaka mafy ihany aza ko. Soa aloha fa mbola amin'ny enina latsaka izao e. Mbola mazava be ihany koa ny andro. Ary mitady ho avy ange izany orana izany e. Soa aloha fa mba vita ny voly voanjo ka raha avy ny orana vao mainka mahatsara azy. Ah, misy olona indray ange iny izany e. Ee, dia, dia, dia sanatria ve ka le tamin'iny indray andro iny ihany e? Aza misy ange izany e! Ary mahagaga fa toa eto foana no misy olona mifanena amiko. Andraso e! Miondrikondrika koa moa izy izany ka tsy hitako tsara ny tarehiny. Ah! Tena ilay olona tamin'iny ihany ity e! Tsy efa mamo rongony indray ity izao. Aleo rangahy mody tsy taitra fa ny lalana no tohizana. Ary mba tratra hariva foana izy izany Rasedy a! Fa, fa, fa ahoana moa izany no nahalalanao ahy? Fa iza marina ianao an? Oay! Izay dia lasa nihazakazaka toy ny fanaony indray fa tsy namaly ahy akory. Aleo rangahy arahako a! E! E! Iza hoa ianao iny? Za nge miantso anao e! Miangavy anao mijanona aloha e! Oay marina! Io tokoa fa nijanona. Ary eo ampovoan-dalana mihitsy izy izany no miandry ahy. Dia ahoana moa izany raha vonoin'ity eto aho? Za izay tsy mahay miady akory fa miseho be saina mampatahotra fotsiny. Andrandoza mihitsy koa marina ko. Aleo tsy mihemotra intsony fa misaraka. Eh eh eh! Hatreo ihany no azonao aleha a! Hatreo ihany. Ary tsy mila manatona ahy fa henoy tsara aloha izay lazaiko anao. Henoy tsara a! Ka. Tsy mila miteny hoa! Fa za ihany no miteny aminao. Mazava? Ee, mazava. Oay! Tena tsy afaka miroso intsony ny tongotro fa toa sahala amin'ny voafatotra izany. Izy amin'io tsy mitodika aty fa manome lamosina no miresaka amiko. Ah, ka izao e. Fantatro loatra fa lehilahy mahery miasa ianao. Te hanampy anao aho satria mila olona tahaka anao koa hanampy ahy. Ah, tsy mazava amiko ny tianao ho tenenina tompoko. Izao henoy tsara e. Raha mbola io asa fivelomana ataonao io no kasainao hamelomana an'ireo vady aman-janakao an, dia afaka dimy na folo taona mihitsy aza vao mety ho mpanan-karena nareo. Kanefa miasa taona iray amiko fotsiny ianao an, dia efa tsy hahalany an'izay tamin'ny karama omeko anao. Ny harena omeko anao mandritra ny taona iray ampy hivelomanareo mandritra ny dimy taona mahery rangahy ty a! Izany e! Ahoana rangahy ty no hampitombona an'izany a? Ianao sady olona tsy fantatro. Na izay misy anao sy ny momba anao aza mistery amiko. Hum. Ka izao e, raha mahaliana anao ny tolotra nomeko an, dia holazaiko anao ny mombamomba ahy sy ny misy ahy. Ah, toa matahotra anao aho ka. Matahotra ahoana e? Olona hafahafa ianao. Na izay tarihanao aza anie afeninao fa tsy asehonao ahy akory. Dia amin'izay ianao miresaka amiko mitodika any. Hum. Aa, tsy hatahotra ianao rehefa miara-miasa amiko e. Aleo fa hanatrika anao aho. Izao aza, jereo aza ny endriko raha tianao ny hahalala bebe kokoa. Banjino tsara ny masoko dia aza matahotra e, banjino tsara e. Oay! Vao mibanjina amin'ny masony aho dia lasa tsy natahotra azy intsony. Misy hery hafakely ny masony fa isak'izay mibanjina ahy izy dia toa tsy sahy mijery azy indray aho. Fa ahoana koa ary izany? Hum! He! Afa-po? Ka izao an, mino aho fa tsy matahotra ahy intsony ianao an? Eny e! Ahin! Tsapako hoe nisy tahotra niala tato amiko. Hay ve e! Lasa tsy matahotra anao aho. Hum! Fa inona anefa aloha ilay asa takianao ataoko e? Ah, miambina ny toerana misy ahy e! Miaro azy tsy hidirana iza n'iza. Izay ihany. Hum! Ka raha izany, azonao atoro ahy ve hoe Aiza moa izany ilay toerana? Humm, ok aloha. Ny androany aloha tsy mety. Fa aleo amin'ny zoma izao no fotoana omeko anao. Zoma mainty mantsy io an. An? Zoma mainty? Eny oa. Fa zoma mainty ahoana fa tsy azoko e? Dia maninona no tsy maintsy hoe andro zoma? Le rangahy ty, izao ihany an. Rehefa vonona ianao an, dia eto ny fotoana amin'ny enina ora hariva. Azonao izany an? Tsy ahoanao na zoma na tsy zoma fa manatanteraka ny lazaiko no ataonao raha vonona ianao e! Ka ahoana? Tsy te hanan-karena ve e? Hehehehe. Aa ka! Tena aleoko ihany mivelona amin'izay efa nikirizako. Te rangahy ty! Ny fambolena no efa nivelomana, nitotototoana tahaka izao ka! Raha izany no andeha hafoko sanatria, aa! Toa tsy eken'ny saiko. Dia ialako tsiny aminao ry le olona tsy fantatro fa tsy afaka ny hanaky ny fangatahanao ahy. Eny ary e! Za koa ne tsy manery anao tsinona e! Safidio tsara izay mety aminao e! Zay ihany. Efa izay ny fanapahan-kevitro ka avelao handeha e! Odry! Afaka mandeha ianao fa tsy mitazona anao aho ka! Ety foana raha ohatra ka misy ny fiovana hevitra any aminao. Eny e! Mety tsy hiova ny hevitro sao dia ho diso fanantenana ianao a! Mitadiava olon-kafa e! Zay fa veloma ianao! A! Ary tonga dia mivaha ho azy teo nge le geja tsy hita maso namatotra ny tongotro tsy afaka namindra teo iny e! Fa ahoana ary izao? Tena misy zavatra mistery mihitsy ity olona ity a! Ohatray! Tena mihamafy nge izany orana izany e! Dia aiza moa izany izao no ialofako e? Aty tsy misy afa-tsy ala matevina fa atsy aloha tsy vao mba misy azo ialofana. Mandra-pahatonga any ve nefa tsy efa kotsa ihany aho? Hum! Tena tsy te hijanona eto kosa aloha e. Izay hahatongavana any an-trano izao no tanjona fa rehefa tonga any ve tsy hisolo akanjo indray e. Paska sambatra ao amin'ny Telma, mividiana iFeel Prime na Wikif dia toloranay cadeau écouteur earbuds sy bonus giga eny amin'ny Telma Shop ny fotoana e! Telma, isika iray. Amin'ny dimy sy fefany. Humm. Dia tena tsy mbola kivy tahaka izao kosa aloha marina e. Tsy nampoiziko ireny oram-be alina ireny mihitsy no nandrava tamin'ny raim-pimaso tao ny fiariko rehetra. Potika tanteraka. Tsy nisy niraisana ny fambolena nandaniako fotoana taty. Lasa nirika avokoa ireo masomboly efa voavoly. Ireto talaka moa dia tsy hita intsony izay hijerena aminy. Na ny anarina an'io aza ve tsy mbola ho asa be indray. Hum. Tena aleo aloha mody maka saina fa inona moa no azoko atao eto e? Ny orana azy ity manambany efa ho avy sahady indray. Nefa ange dia vao amin'ny 5000 izao e. Hisy azy koa izao ny hakivian-dRaviky mandre an'izao ko. Izaho mahita mivantana azy moa ity maharary anaty mihitsy ka. Maika izy haka sary an-tsaina an'izao fahavoazana izao. Mitsoo Toa malahelo sy kivikivy izato izy fa misy inona rangahy ty a! Ho aiza ny fahatairako marina? Fa vaiza koa no nipoiranao an? Mbola ianao iray mantsy io. Ie. Fa ahoana koa moa no anarahanao ahy amin'izay alehako foana e an? Efa izao no manjo ahy dia mbola mitokiky sy mivanitika ihany ianao. Ty rangahy ty, ianao ange no sarotra ampiana e. Te hanampy anao aho an fa ianao tsy niraika ka hoy aho hoe mahereza e! Ie, Dia te hanampy ahy ve ianao dia mbola mandatsa amin'ny fahavoazako indray? Haiko izany ko. Ny fambolena kely nikelezako aina potika. Faty antoka iray lavaka. Tsy misy raisana raha izay no mahalaza azy. Amin'io masomboly mbola nampanindrindra. Tsy mbola nitsimoka akory ny nafoy tanatin'ny iray andro. Aza kivy e! Aza kivy rangahy a! Tsy sarotra anie ny zavatra angatahako aminao fa diniho tsara e! Mbola averiko indray hoe tsy laninao dimy taona mihitsy ireo tambin-karama omeko anao mandritry ny iray taona ireo e! Ka ahoana ary moa no inoako fa tena tsy misy fitaka izay nambaranao ahy? Tsotra e! Zoma hariva amin'ny enina ora tsy diso isika miresaka bebe kokoa. Raha vonona ianao an! Avy dia miasa amin'io fotoana io ihany rangahy a! Hum! Aleo aloha tsy lavina fa ny fambolena nantenaina aza ity efa nafoiko. Sady aiza indray no hahita harena be tahaka an'izany lazainy izany ko! Karama iray taona tsy lany dimy taona hono. Fa zao anefa e. Eh, ahoana ndraika? Ahoana hozy ny vadiko sy le zanako tokana rehefa hanatanteraka ny asa ampanaovinao ahy? Hum. Ah, omeko trano nareo ka. Ento manaraka anao izy raha zay no tianao e. Hum. Ary momba an'le karama ahoana tsara? Hum. Ka inona ary no tianao e? Vola be sa volamena sa vato sarobidy? Ahoana tsara hoe? Afaka misafidy izay tiako aho ka. Afaka e, afaka tsara mihitsy. Ka raha izany ve misy ambony noho ny vola ve raha hitady? Na volamena na vatosoa mbola tsy maintsy avadika vola ihany ko an! Aleo rangaha vola zany e! Hay, mazava izany, eny ary e! Ka fanontaniana farany ary raha mety e! Iza moa ny anaranao raha tsy mahadiso? Eh! Andraso aloha e! Fa ho aiza sady ianao kanefa tsy hovaliana akory nge. Ah! Ohatray! Lasa ihany izy marina. Hum! Ary aleo koa aloha hody amin'izay fa maizina vetivetika tokoa ity androko. Ny orana ary izany efa manomboka milatsaka. Dia nifindra aty tokoa moa izany tsika mianakavy kely ko. Hum! Fa angaha hono tsy tamany Ravika? Ety aza ange feno an'izay ilaina ko! Na voankazo na karazan-tsakafo toa saika hita aty avokoa ange e! Ny rivotra koa amin'io mitsotsoka malefaka mahatamana. Inona no olanao amin'izany Ravika a? Angaha moa misy olana Rasely fa le niala tamin'ny mahazatra mihitsy no lasa mampanavao be izany ko! Eh eh ho zatra foana re ianao e! Izay hahasoa antsika ny banjinina manomboka izao. Dia ahoana moa izany izao ny fanaraha-maso ny fambolentsika any Ankazomiety ka? Ahitako vahaolana foana re ny mandeha any e! Ah, zao an! Hum. Ianao sy Fiderana moa efa eto rahateo ka afaka mitsoridrika matetika any aho. Vao mainka mety ange izao tsika tafaraka eto izao e! Ny fanarenana atao any koa tsy asa mora fa tena goavana. Hum, izay tokoa angaha. Fa hono aho Rafika a! Hum. Nankaiza aloha Fiderana teo e? Toa tsy ato an-tranoko. Tsy ho variana any ivelany any ve izy e? Ohatry e! Hay tsy variana bitsika io. Hein! Ary inona koa ara mahalasa saina an'i Kaly eo? Fiderana, inona hono no mahavariana an-dry eo e? Midira aty fa hisakafo tsika. Ho avy aho Neny a! Fa tsy mahay mandeha mora mihitsy ve ndry ity e? Dada sy Neny ô! Hafahafa ange ny zavatra hitako teo e! Hafahafa ahoana e an? Fa inona no hitan-dry? Fa Dada sy Neny ve tsy mahatsikaritra zavatra hafahafa e? Hum? Zavatra hafahafa amin'inona anefa fa tsy azoko e? Eny tokoa akia! Amin'ilay rangahy nanatitra antsika teto omaly iny. Dry. Fa maninona zao iny ry Fiderana a? Ka izy sady mainty maso be mampatahotra be zany ny tarehiny. Mainty maso? Ie, mainty be ny masony. Sady tsy misy fotsifotsy tahaka ny antsika ny anazy. Dia izany ve no nahavariana an-dry teo ivelany teo? Izany moa. Sady mandindihy be ange izy hitako teo e. Fa aiza izany? Ka izy aza efa lasako. Nandre an'i Neny niantso anà teo izy dia nihazakazaka be lasa any ambany any. An? An? Andao aloha tsika hisakafo fa sao dia noana ny zanak'i Dada e! Aleo tsy miresaka an'izany fa manjary sao dia reny eo tsika miresaka azy fa azy ange ity trano ipetrahantsika ity e! Ok ary Dada a! Resaka tsy tiako atao eo imason'i Fiderana tokoa aloha fa tena Tsy mahatoky lolo le rangahy tompon'ity trano ity iny e! Efa tsikaritro ihany omaly fa toa ohatran'ny miondrikondrika tsy dia sahy manatrika olona miresaka izany izy. Enga anie ka tsy hisy zavatra hafahafa hiseho eto atsy ho atsy. O Rasely a! Ahoana e? Avia kely ange ianao fa misy zavatra ho asehoko anao e! Ho avy re e! Ndry, fa dia misy inona Rafikiny dia sahy manapaka ny torimasoko mihitsy ianao a! Avia mihitsy aloha ianao aty fa any alavidavitra any ve ianao hahita an'ity zavatra atoroko anao ity e! Hum, ka inona hono dia mahadodona anao io ka inona? Hitanao, jereo nge ity e! Inona no jerena e, an? Io akoholahy ompian'ilay mpampiasa anao ato io ko! Maninona io izao? Izao no atao hoe akoholahy mpiady Ravika a! Sady karazan'ilay akoho vahiny angamba izy itony matoa mainty ranoray ny volony. Dia tsy mba misy zavatra tsikaritrao mihitsy ve ankoatran'izany? Inona ohatra? Jerena hoe masony e! Hay ve e! Amin'ilay izy hoe mainty maso e? Ie! Ka noho izy ilay akoholahy vahiny nambarako anao teo no mahatonga an'io e! Matetika ange ny akoho vahiny tahaka an'izao daholo ny masony e! Humm, tsy dia resy lahatra amin'izany aho Rasely a! Sao dia ataonao hoe vao izao ary aho no nahita akoholahy mpiady vahiny ohatran'io? Fa inona indray izao no mahalasa saina anao amin'io an? Tadidinao ilay resak'i Fiderana herinandro lasa izay iny? Tadidiko ka! Fa inona moa ny ifandraisan'izany amin'io anefa e an? Ka samy mainty maso. Ary minoa ahy ianao a, fa misy dikany io matoa nompiany tato. Inona moa ilay hafantantsika? Ilay hoe tsy hoe tsy mahazo mikitika na mandrairay ny fananany raha tsy efa omeny alalana? Ary lazaiko marina fa na ireo hevitra lazainy tsy azontsika idiran'ireo aza Mety zavatra hafahafa misy eo fa tsy fantatsika. Humm, aza dia mandefa saina lavitra amin'izany ianao e. Tena marina e. Ny harena be sy ny vola be ho azontsika isam-bolana iasana saina Ravika ô. Na dia harena maloto tsy fanta-piaviana aza ve Rasely ô. Ravika a, be ahiahy loatra ianao. Harena maloto ahoana an? Ka aiza ary izao izay harena taza-maso eo ka an? Nampanantena anao vola be na volamena na vatosoa sarobidy izy. Fa ny safidinao moa vola. Eh, vola mihitsy ka! Fa raha atao hoe vato sarobidy no safidinao an, dia aiza ho aiza amin'izao no mety misy an'izany? Ny tranony aza jereo fa trano tsotra sady tsy mba misy endrika akory. Tsy te ho diso fanantenana Rasely fa tsoriko aminao an! Eh, aiza no ahitanao izay mety harenana any ambadika any e? Tena milamin-tsaina be anie ianao izany ary tena manantena be mihitsy e! Sa te hino lazaiko ihany fa mody matanjan-tsaina eto imasoko eto fotsiny? Enga anie ka tena hisy le harena be tsy lany dimy taona Rasely a! Ho hitantsika eo e! Dada ô! Fa maninona hoa tsika raha miverina any amin'ilay tranontsika taloha e? Hum! Zay ary nenao Rasely. Mahaiza mamaly fa za aloha efa leo mamaly an'izany fanontaniana izany e! Any aminao indray izao izy no mila valiny mahafa-po. Eh eh, resa-jaza ve dia atao hahagaga Ravika e? Eh, za moa izy io. Valio ary ny zanakao. Dada oa! Fa maninona anefa ilay trano amin'izao an? Ka mampatahotra be ny mipetraka ao ry dada. Hum! Nay ary neny. Tsy misy mampatahotra izany ao ry Fiderana fa ndry mihitsy no lasa mora matahotra vao mifindra tany e! Hum! Ka sady tery kely tsy mba misy ilalaovana mihitsy kosa ny tokotany ao ve dia. Hitako mihitsy. Aa! Aza mila vaniny ka! Ze eo hifaliana. Any no mety amintsika dia aza be ady varotra fa mahatezitra. Ary azo omena ho vahana koa io zaza io Raviky fa izany ange no mahatonga azy be adikadina amin'ny tsy amin'ny antony ohatran'io e! Fa mbola inona indray an? Tsy efa teneniko moa ianao? Mahazo amiko ianao an! Nefa hangina koa aho e! Dada izany tsy mba azo resahana mihitsy. Tsy hitako mihitsy izay olanao fa ny anareo ny saina no mamorona zavatra fa. Ary jereo haingana izay tokony jerena Raviky dia andao hody sao tratra atoandro aty a! Eny e! Laoka sisa no tsy azo fa ny kojakoja efa azo daholo. Aa! Dia mba ataovy laoka mamerina aina ary fa maka aleo ny anana sy ny voamaina isan'andro. Ishi! Ny karama be nampanantenana azy ity mbola tsy hitako, inona ny laoka mamerina aina ataoko anao eo? Dada sy Neny ô! Odry! Ary inona koa ity mitsinjatsinjaka hafahafa ity? Fa maninona ndry? Iny lasa nihazakazaka be any iny ange ilay olona e! Olona iza e? Iza? Ramainty maso. Mazotoa aloha dada fa hilalao aho an! Eh dia mazotoa koa ny zanako e! Tsy mandeha lavitra an! Ioo! Ary lasa aiza koa ary Rafiki teo mbola tsy tonga foana e! Mandeha koa moa dia tsy miteny an'izay aleha. Ny andro toy atoandro kanefa mbola tsy misy masaka ato. Iza indray izao fa tsy avy dia miditra e! Otry. Toa tsy miditra. Midira e! Eh! Iny zaza iny indray izao no manao kilalaon-jaza mipaipaika varavarana eo. Midira hoa fa mikatona fotsiny io fa tsy midy avy aty anatiny. Fa ny hampitsangana mihitsy ve no tadiavin'iny zaza iny e? Ohatray. Ary toa tsy misy an'iza n'iza akory ange e! He! Mody manao fangalam-pery angaha? Dia nankaiza koa ndry? Dia iza fotsiny ara le teo e? Izy aza kay ry variana milalao ery an-tokotany ry ko! Tsy taitra akory. Rafika izany no manao sangy ratsy ato. O Rafika! Rafika! Tena tsy ato Rafika. Dia iza ary izany ilay teo? Eh! Aleo hiverina atsy an'efitra atsy fa tsy. An? Ary toa misokatra ho azy koa ity kanefa efa nakatoko. Hum. Angamba mety natosiky ny rivotra avy ao anatiny eo fa kay moa misokatra ny varavarankely ao anatiny ko. Oay! Inona koa ity zavatra mipetraka tsara eto ity? F'efa tonga ve Raviky fa tsy miteny e? Toa baoritra vaovao be mantsy ity ko! Sady tsara hidy be izy izany he! Tsy maintsy izy no nametraka an'io teo fa aleo aloha za niandry azy fa tsy haiko izay ao anatiny ao ko! Aa! Aleo aloha hitsotsotra eto am-pandriana eto fa tsy hipoitra ho azy eo ihany ve ny rehefa tsy tadiavina e! Fiderana a! Aiza ndry e! Avia aloha mba sokafy ity vavahady ity fa mihidy avy any anatiny dia tsy voasokatro e! Eny tompoko! Oadray marina! Ahoana koa ary izany? Ravika aza mbola izany vao miditry ny vavahady izany. Humm! Misy zavatra toa mahagaga ahy izao an! Hein! Ny mety aloha dia aleo afeniko ato ambany fandriana ato ity zavatra anaty baoritra ity. Miseho mody tsy mahalala n'inon'inona. Ho hita eo izay tena marina. Tonga neny ry dada a! Sady mitondra akoho matavy be izy. Ty koa zaza katsetsoka mihitsy. Maninona zao zany raha tsy hogahogaina be otran'izany. Atero any an-dakozia any iny bazary iny haingana ianao. Hay ve ka any an-tsena ity ianao e? Zany dia tsy mba niteny vao nandeha. Za angaha tany an-tsena izany akory e? Tetsy amin'ny Ravao Ampitatsinanana aho. Izy moa iny miompy akoho iny dia mba nanao trosa aloha. Hay ve e? Hum. Dia inona avy no nentinao avy any? Aa, tsy misy afa-tsy io akoho io ko. Mahatsiaro vizana aho dia nandeha teny sady mba nitsangatsangana koa e. Tena tsy ange izany nitondra an'io baoritra teto io raha dinihana amin'izany dina alehany izany e! Dia mety ho iza? Ary mandeha aiza koa izany sainareo izany no toa lasam-borona tampoka teo Rasely a? Ka mandinika ny hanoloana an'izany vidin'akoho an'olona izany aho ramatoa ty a! Fa angaha tsy efa tokony hahazo vola amin'izay moa izany tsika izao? Eny e, tokony efa ho izay tokoa. Ah! Tsy hiteny aminao momba ny fisian'io baoritra mahagaga io ato an-trano kosa aloha e! Mazava izao fa tsy izy nitondra an'io teto. Sao dia mba misy angatra ary ity trano ity? Dia ny tsy eto izao raha Viky sy Fiderana aloha dia aleo araraotiko jerena ilay zavatra nasitriko ato ambany ato. Ary mavesatra izy izany. Inona hono no mba ato anatiny? Andriamanitra ô! To, to, Oay! Vola be! Eny e! Tena vola daholo ireto! Vaovao be daholo izany matoa mbola madio be tahaka an'izao an! Ka izany fofom-bola marina! Ooh! Tanteraka ihany ity faniriana an! Anankarem-be amin'izay ialahy Rasily an! Karama iray volana fotsiny ireto kanefa efa vola be tsy ho lany lanitra. Andraso fa hitako ny atao. Tsy hilaza amin'i Raviky mihitsy aho hoe tonga ho azy tato ity vola ity fa mody lazaiko hoe nateriny teto androany. Aoka fa mazava amiko amin'izay ireny zava-nitranga teto ireny. Tonga teto izy fa Za no tsy nahita azy fa mety hoe niafina izy ka vao nidify nitady an-dRavika dia niditra izy ary nametraka an'io tato. Hisy azy indray Raviky sy Fiderana mahita an'izao vola aman-karena be izao. Fa maninona koa ara le olona tompon'io trano ambenako io tsy hitako intsony e an! Raha ny nahitana azy farany manko dia tamin'ny iray volana lasa. Ny tena mahagaga anefa dia tena tsy namitaka izy fa nanome an'ireo vola nampanantenany tokoa. Ary izao vao tsaroako fa tsy mbola niteny tamiko ny anarany foana izy. Aiza ary izy no mipetraka rehefa tsy makao amin'io trano io e? Ssss, za koa moa dia hiasa saina amin'izany. Rehefa azo ny karama dia izay ny zava-dehibe. Nanankarena ihany ianao ny farany an! Oadray, ianao koa mba manaitra marina ko. Eny e, tena tsy namitaka aloha ianao e. Hitanao izany e! Hay ianao no nanatitra an'iny vola tao anaty baoritra iny dia Tsy mba niresaka akory fa avy dia naterinao nangina tao fotsiny. Le rangahy ty. Ie, ka ahoana? Afa-po tsara. Afa-po tsara ka. Hay, izao an, mbola ho maro noho ireny no azonao fa vao santonany fotsiny ireny. Hay, fa mba lazao amin'izay ny anaranao fa mbola tsy nambaranao ahy ange e. Eny ary e. Jereo tsara aloha aho. Banjino tsara ny masoko. A? Oay! Ary toa mainty be ny masonao sy ny tarehinao. Izao aho mantsy vao nanatrika anao andro atoandro ka izay vao hitako tsara. Hum. Fantatro loatra fa liana te hahalala ny amiko ianao matoa manontany foana. Mahaliana tokoa ka mba lazao re tompoko. Izaho no atao hoe Ramaintimaso aminy. Ramaintimaso? Ahoana tsara hoe Rasely ity lazainao o? Zany ve dia tsy azonao e? Olona manana hery hafahafa hoa iny olona iny. Ary tsy diso ange ny filazan'i Fiderana tamin'izany hoe mainty maso tsy ohatran'ny antsika izy e! Zay ary ny anao zay. Efa nilaza taminao ange aho fa ianao matoky olona loatra e! Zao aiza ny vola sy harena nampanantenainy anao nisy? Nisy ka! Tena nisy tokoa fa tsy lainga. Hum! Ka oviana no toa tsy mba fantatro ny fisian'izany tato? Avia ianao asehoko azy e! Andraso kely e! Andraso. Hum! Reo. Fa tsy vola ve reo e! Hein? Rasely a! Ouh! Fa izy daholo ve reo? Izy daholo reo Ravika a! Vao omaly reo no nateriny teo. Hum! Fa manahy ihany anefa Rasely a! Eh! Za indray ianao le be fanahiana ramatoa ty a! Tsy mba faly fa dia ahiahiana avokoa izao rehetra izao. Hafa mihitsy ianao ty mba marina marina. Eh! Ka tena tsy mandry re ny saiko Rasely a! Taiza ho aiza teto ianao mbola nahita na nandre hoe mpiambina tanàna nikarama vola be ohatran'izao? O ramatoa ty a! Fa angaha heverinao ho moramora ny miandry an'ity tanàna eto ity? Ambenana daholo na trano na biby fiompy na zava-maniry. Sady amin'izany tsy azo idiran'iza n'iza koa eto. Tsika moa dia voarara ny hikitika na handraindray an'ireo zavatra ireo. Moramora angaha izany aminao? Humm. Tena tsy vitako miresaka aminao ka. Enga anie mba tsy hisy fandrika io. Sao sanatria vola maloto tany ho any io ka aty no mody anaterany azy dia avy eo tsika no tratra farany hoe naka azy. Ee, vola madio be sady mbola manitra io ka maloto aho maloto. Hum! Ary lasa tsy tia harena koa ngamba ianao ty ka. A! Ary mba ianao ampirimako azy ireto raha tsy mahaliana anao. Vola efa tonga ho azy ato an-trano izao mbola lavina ihany. Humm. Fa tsara kosa aloha ity toerana nitondran'i dadanay sy neny ity an! Tokony maka aty foana izany tsika rehefa ohatr'izao ô! Mahaiza akia manararaotra tsara an'izao tontolo mahafinaritra izao ry Fiderana fa tsy ho impiry akaty mihitsy tsika. Eh! Mbola tsy hay hoe amin'ny fotoana inona indray tsika no hiverina aty fa izao no eto aloha tsika telo mianaka. Aa! Sao dia tokony hisakafo amin'izay ary tsika ko. Za vao saika hiteny mihitsy fa nenao moa no lasa loko. Ka aleo re maka malomaloka tsika fa eto kosa ve tsy ho main'ny masoandro e? Hita hoa. Ka andao ara hoy e! Eo izao mba misy maloka azo ipetrapetrahana tsara ko! Sady mba azon-drivodrivotra koa fa rano rahateo moa io alohany io ko! Ampio hamindra an'ireto sakafontsika ireto akia za aloha ry Fiderana a! Sandry io tsy mbola noana? Noana ako! Aiza ary ho entiko e? Ity iray ity entin-dry ary. Aleo ny sisa entiko. Hay. Tandremo tsara tsy hianjera a! Eny ô! Ha! Tena tapaka ilay bazary nisy ny laoka tety amiko. Fa inona koa ity lozanao ry inona e? Tena very ilay sakafo be nifohazana tamin'ny firy maraina. Fa angaha io fanahiniko Rasily a! Niteny anah izy kanefa izy indray no tsy nitandrina ô! Tena voamariko tsara fa mbola natanjaka ny tadin'ity nefa dia zao moa ny zavatra nisehoko tsy haiko hoe inona no mety antony nahatapaka an'io? Humm dia lazao fa angatra na matoto indray no nahatapaka an'io e! Hita hoa ry dadako, zao ve le sakafo matsiro be? Aa mangina koa nareo mianaka fa tsy za no tambaranareo eto e! Mbola misy azo raisina io fa nga moa rony be io ka hoe tsy misy azo antenaina intsony. Faty antoka fotsiny le andrim-pitoloana andaniam-bola. Mahagaga a! Tena harona mbola natanjaka be io ary izy nipitraka teo aza tsy nisy nampanahy mihitsy. Ahoana moa no tapaka fotsiny vetivety teo? Tena nisy zavatra hafahafa mihitsy izao ka! Aleo tsy miteny intsony. Ary mandrivotra tampoka be koa nge eto izany e! Rivodrivotra no tadiavina kanefa efa ho rivodoza mihitsy kosa izany tonga izany ko! Eny tokoa ay e! Lasa nandrivotra mafy loatra ny eto. Ahoana tokoa reto no atao a? Ka angaha moa misy toerana misy maloka ankoatra ny eto ko? Sa hoe mahita ianao? Ohatray tokoa. Ka ahoana hiaritra eto ihany izany e? Aa, mino aho fa tsy haharitra io e! Mihamafy be foana aza izany rivotra izany koa moa ry Neny ô! Jereo fa manainga zipo mihitsy! Ary mipetraha moa ndry fa tsy hitako koa izay mbola mampitsangana eo e! Sao dia tokony hatao reto izay hatao dia aleo miala eto fa sao mba rivotra hanao taninkorana kosa ity a! Ka omaly ara ny sakafo fa tsy hitako nge izay andrasanao eo ramatoa kely. Reo ary dia samia maka an'izay metimety aminy e. Reo akia ry Fiderana a. Eh eh, tena marina raha tafajanona ela eto tsika fa ny orana ary izany mipitipitika ko. Tsy ela io dia ho avy. Ka ahorona indray izany ireto sakafo? Ahorony dia andao dia any an-tanàna mihinana milamina e. Lety, mahasosotra koa izany. Aza mitady raharaha ry Fiderana fa te ho tratran'ny orana aty angaha? Efa zay zany e! Fa ampio aloha ampirina an'ireto fa toa efa miha milatsaka ihany anie izany orana izany e! Ohatray marina! Iza koa izany mikakakaka be izany e? Tena andao ramatoa andeha fa ze tavela any tavela. Aa eny ary e! Haingana ndry ry Fiderana a! Andraso an Dada sy Neny a! Haingana! Matahotra ako! Soava ny alina daholo Dada sy Neny a! Soava mandry koa ary ny zanak'i Neny e! Humm dia mirary alina mamy be amin'ndry koa Dada e! Sao dia mba mila asiana maso ihany rangahy aloha ilay volontsika any an-tsaha any a! Efa ela ange ianao izay tsy tany e! Tsy efa ho telo volana angaha rangidina ianao tsy nilatsaka tany? Fa angaha moa tsy tsaroanao ramatoa ity fa rava tsy nisy noraisina ange ny voly natao tany vokatry ny oram-be niray andro iny e! Eny e! Tsaroako tsara tokoa iny saingy avela amin'izao kosa ve e! Tsy harenina intsony ny tanimboly? Ataoko ity fa mbola azo arenina ny tanimboly fa ny voa nafafy tsy nanjary ve no hanajanonina ny fambolena mahazatra? Ah! Tena tsy vitako raha za rery kosa aloha e! Asa mila fanarenana goavana ny any fa tsy vita mora foana akory. Sady hitady afaka ohatran'izao harena tsy mety lany izao aiza intsony ramatoa ity a! Ianao dia tsy mba hivoatra fa Na efa manana an'izao harena be miezinezina izao ary tsy mety ho afa-po ihany. Aa! Tena tsy mitoky amin'ity harena mandalo ity kosa aloha Rasely a! Iza no mahita raha hanjavona ao anatin'ny indray mipi-maso izao? Izay indray ianao sy lehibe fanahiana. Ary matoria fa alina ny andro Ravika. Torimaso efa tokony taiza sakana anao amin'izay resaka tsy misy dikany any. Matoria ianao raha izany foana fa ny anah ity toa mbola lavitra ko. Tratrako any aloha any ianao. Raha tratranao moa haninona ko? Tena mahatsikaiky ahy ianao tiako. Ary inona koa ary izany zavatra ohatran'ny reko mikadokadona any ivelany any izany? Tena misy zavatra Fa inona foana izao mingongonona izao Ravika a? Fa tsy renao ve izany e? Fa misy inona indray e? Fa izany mivezivezy eo ivelany eo izany ko. Ny vavahady ange ramatoa ity mihidy e! Mety biby izany fa matoria ka. Manapaka torimaso fotsiny. Ie! Henoy tsara aloha e! Lazaivo fa biby indray izany olona mamindra ao an-dalantsara ao izany. Oay marina! To, toa olona tokoa izany ao izany. Fa ahoana e? Soa aloha fa efa reniko fiderana. Ah, tsy maintsy hivoaka hijery an'izay ao aho aloha fa tsy haiko aloha e. Tena aleoko mijanona eto fa sao dia mba olon-dratsy izany ko. Ka eo ary ianao fa hivoaka aho e. Raha sendra taiko io zaza io dia amboary ny sainy sao maika ianao koa hanao izay hampatahotra azy ato. Haiko re izany Rasely fa mandehana aloha jereo a. Izay fa lasa. Toa tsy re nikadokadona intsony ilay tao an-dalantsara vao nivoaka ny varavarana teo Rasely. Misy zavatra tsy milamina mihitsy hoa ato amin'ity trano ity fa Rasely mihitsy no tsy azoko. Raha tsy mihatra aman'aina izao zavatra izao tsy ho tonga saina fa mafy loha loatra ka. Andriamanitra ô! Ohatry, fa inona no mampiantso ny anaran'Andriamanitra e? A? Hay ve ilay rangahy ity e! Manaitra koa ianao ka! Efa saika tapaka ny lalan-drivotro! Fa maninona ary Rambatony a? Tsy nisy olona akory tao fa za fotsiny no reraka nijery any. Tena aza mba manao sangy ratsy Rasely a! Fa matotoa sa angatra zany le teo? Tsy misy angatra na lolo na matotoa ato Ravika a! Mitonia ianao. Nisy an'izany ve dia zao zany vao hiseho e? Kanefa efa telo volana tsika no tato. Aa! Bedoika mihitsy ianao ty ka! Ary miakara amin'izay zany matoroko. Tsy hitako ny mbola mampijajirika anao eo ampovoan-trano eo. Andraso aloha e! Inona indray e? Tena ato ambadika ato indray ange ilay zavatra re teo e! Renao ve izany toa mipopoka zavatra izany? Ie! Tena reko! Fa mba iza ary no manao sangy ratsy amintsika ato e? Fa iza izao e? Loza marina! Nisy zavatra maro be toa mianjera izany ramatoa ty a! Oh Rasely a! Mahatahotra ahy! Dia inona no atao? Ka tena atsy amin'ilay efitra iray mihidy be tsy avela hidirantsika ange izany e! Ka raha misy olon-dratsy tafiditra moa izany eo dia ho tazamim-potsiny fa tsy hanao n'inon'inona eto tsika. Ka izao angamba no andeha ataoko. Inona e? Mitsangàna ianao teo dia andao hiaraka hijery an'izany ko. Rehefa tsy mahita n'inon'inona ao dia tsy maintsy potsohana io efitra io fa misy zavatra tsy mazava ao. Efa nampiahiahy elaela ihany manko izy io saingy fotoana izao hamantarana ny marina. Ny trano mantsy mihidy daholo ary mino aho fa tsy hisy olona izany ao. Izay no ilazako hoe ao no toa misy tsy milamina. Aiza izay ianao vao taitra izay ela be izay? Hum! Sambany aho mba nahita anao nahalala natahotra androany. Aleo fa resinao aho tamin'iny e! Izay araha-namantatra ny marina no ndeha atao fa aza mitsikera fotsiny eo aloha. Ka inona ny andrasana? Andao atomboka rehefa atao. Tariho ny lalana dia lasa tsika. Ao ary e. Manarahara ianao ary tsy miala lavitra aoriana koa. Ity entinao ka raha vao misy zavatra hafahafa, aza manana fitserana mihitsy. Eto aty mihitsy ary e. Vonona ianao? Lasa izao. Ee, nisokatra ity. Manaraha amin'izay ianao raha te hahita an'izay ato e. Efa ato aho e. Tena maizina be mihitsy ato izany ko. Aiza moa ilay afokasika sy kitay menaka teo e? Reto an-tanako reto. Avy dia areto fa za mijery an'izay mety tsy ampoizina. Ianao izany sady mitsilo avy aoriana no tsy miala aoriana koa. Raikitra re Rasely a! Malalaka tsy ahitana n'inon'inona koa ny entiko. Itsy. Itsy angamba no misy zavatra fa manjavonjavo dia tsy dia tazana tsara. Tsilovy tsara hoe Raviky e! Zao o! Ehe. E, latabatra dia labozia efa avy nirehatra ireto ambony eto ireto. Retsy indray karazana vato toy ny tetezana tain-dabozia. Hum. Dia natao inona izany ireto e? Sa mety hoe labozia ifandrihatra ato rehefa ato? Kanefa maninona mbola tsy lany akory ny anankiray dia efa narihatra ny hafa? Tsy renao koa nge ireto zavatra kaviantsika ireto e! Aiza? Tsy akanjo ve iretsy mihatokatona iretsy? Ee. Loko roa ihany no tena misongadina, mena sy mainty. Ary misy saron-doha avokoa izy ireto. Mety misy antony manokana ve? Gina tanteraka aty. Tsy hitako izay lazaina. Misy hazo sy tavoahangy maromaro koa retsy. Misy anarana amin'ny teny vahiny ny sasany fa ireto dimy ireto izao miteny malagasy. Vakio hoe Rasely fa ianao koa miteny mora tsy dia mahatazana loatra mantsy. Vakio! Izao no ato re e! Fanahy, aloka, rivotra. Inona ity? Rano, afo. Midika inona ireo anarana ireo Ravika? Mistery e! Fa mahagaga hoa Rasily a! Inona izany ilay zavatra nianjera rentsika teo? Ah, dia tsy fantatro re Ravika a! Amiko aloha dia tena misy tsy milamina ato. Izay vao misokatra ny saiko. Ka tsy aleo ve miala ato e? Tena mihoron-koditra tanteraka aho fa sao ianao tsy mba matahotra koa. Andraso aloha farany sisa e! Ao hoe tsilovy kely io eto ambany eto izany azafady Rafika e! Aleoko tay menaka azy ity e volagno. Eh eh, mandreheta labozia iray amin'ireo io vetivety aloha haingana ianao e! Andraso vetivety ary e! Zay. Inona no hitanao ao? Andraso e! Misy soratra ity eto ity. Hoe? Tena fiderana izany ah! Andao hivoaka ato haingana ramatoa fa maninona ny zanako e! Andao haingana! Izaho ange nefa nampitandremako anao tsy mba hatokotoko loatra e! Ah! Tena hankaiza izany izao ny zanako? Nidiran-doza mihitsy aho nanaiky mipetraka tato amin'ity trano ity. Mangina aloha ianao ramatoa ity a! Vahaolana tadavina fa tsy vitana ranomaso fotsiny nge izy izany e! Izao zavatra izao ve dia mbola tsy tokony hampitomany ihany aminao a? Sao mba tsy fon'olombelona ary ny ao anatinao ao? Ohatran'ny tsy misy fihetseham-po akory fa mafy fo saina io ihany. Tsy te hifamaly aminao fa izao e! Efa tapitra voajery ny tato an-trano rehetra fa tsy nisy fiderana mipoitra teo. Midika izany fa tsy ato izy. Mbola inona indray no lazainao? Tsy misy azo atao fa aleo miandry ny andro maraina. Enao angamba mety hahita tory eto fa raha izaho a, tena tsy handry an'izany intsony mihitsy ny saiko. Hum. Ka rehefa tsy mandry ianao ramatoa ity dia mandehana mivoaka ny trano dia tadiavo any ivelany any ny zanakao a. Odry. Ary maninona no tsy mandeha fa za fotsiny mivandravandra anao eo a. Mba ianao atoriko raha mbola hiziriziry eo fotsiny. Ka anosa anefa be saina tsy. Fa ataonao inona kay? Ataoko sorona ry kalakely ty a! Ataoko sorona. Sorona? Ie, zao a! Hovonoiko ianao. Ndray! Aza vonoina zany a! Tsy maintsy vonoina ianao e! Foana! Azao a! Nandika ny efa nifanarahanay ny dadanao sy ny mamanao. Voazimbazimba ireo zava-masiko nandrarako mba tsy ho kasikasihana ka simba hasina tanteraka. Raha mainty maso an! Tsy maintsy mamaly faty. Ka mba ho famerenana ny hasiko dia tsy maintsy mila rà aho. Azonao izany? Ho tatazako amin'ity kaopy ity ny rànao. Mifona re tompoko. Tsy misy an'izany e. Matahotra ho faty aho. Izao tsarovy ry kalakely ity a. Tsy mahay mangoraka intsony aho. Ampy ny telo volana nangorahako anareo mianakavy. Ampy izay. Raha mainty maso indray mila ny hasiny sy ireo fananany velona aminy e! Aleo ary fa ho teneniko dada sy neny dia tsy ho vonoinao aho e! Amin'ny fomba ahoana intsony no hahavitan'ireo ray aman-dreninao mandoa ny efa laniny ka? Amin'ny fotoana inona? Efa niliba loatra ange nareo tamin'ny harena nomeko anareo hatrizay e! Hein! Ha! Dada sy neny a! Vonoiny hono aho. Veloma dada. Veloma neny. Ntso, tsara tarehy loatra ianao anaka. Tsy foko vonoina nefa. Vonoy aho fa aleoko maty toy izay velona kanefa dada sy neny tsy eto anilako intsony e. Ay, izao ary, raha manaraka an'izay lazaiko ianao an, Dia tsy ho faty akory, ary afaka hihaona amin'ireo ray aman-dreninao indray ianao. Tena marina? Hein! Lazao ary fa ataoko e! Ka izao henoy tsara ary an! Mandehana ianao an, miverina any amin'ilay tranoko fa miandry anao ao koa izy mivady. Tandremo anefa an! Tandremo an! Tanterao izao zavatra angatahako izao raha tsy te hiharan'ny sazy indray nareo. Eny tompoko. Asaivo mitady akoholahy mainty maso miisa fito izy mivady. Miisa fito an! Mila aterina alohan'ny zoma misasakalina aty amiko ny enina amin'ireo. Henonao tsara ve izany e? Ny iray kosa mila alatsa-drà ao amin'ilay efitra izay nohidiako saingy efa nosokafany noho ny tsy fanarahana ny teniko. Mazava aminao ve izany e? Eny tompoko. Hehe. Raha vitanareo ireo an, dia afaka hiaina milamina sy ho sambatra nareo. Fa raha tsy vita kosa anefa, dia haka ny takalony aho. Izay tsy iza fa ianao ihany. Azo ve izany e? Azo! Azo tompoko. Hehe. Mandehana ary fa tsisy. Hanaraka an'ity lalana ity fehizay ianao an. Ka rehefa tafavoaka an'ity lalana kely ity ianao an, dia ho tazanao ilay vohitra misy ny tanànako. Izay fa soava aty. Neny, Dada, Oay! tonga aho. Fiderana marina. Fa taiza foana ndry ry Fiderana a! Marina tsy efa nivadi-po mihitsy aho tamin'ny tsy naha teo an-dry. Hitako ihany ny zanako Rasely a! Fa taiza tokoa moa ndry ity a? Fiderana kely a! Jereo nge anaka ny fahorianay e! Mifona aho Dada sy Neny a! Nalain-dRamainty maso ange aho e! Iza tsara anaka raha mainty maso e? Nalain-dRamainty maso teto aza aho. Andriamanitra ô, loza izany anaka. Dia tsy nataony inona ny zanako? Saika ho vonoiny azy saingy nifona taminy. Dia nanaiky ve izy anaka? Fa mitady takalony hono izy. Takalony ahoana akia ry Fiderana? Mila mitady akoholahy mainty maso fito hoe dada sy neny. Akoholahy mainty maso fito e? Ie. Dia atao Atao inona? inona hono? Ahoana no haha-possible an'izany ramatoa ty a? Aiza no hahita akoholahy fito? Amin'izay dia hoe tsy maintsy akoholahy mainty maso. Tena loza ity e! Kanefa raha tsy hita ireo zavatra takian'ireo dia dia izaho hono no tsy maintsy takalony. Ah, tsy misy an'izany ry Fiderana, tsy hanaiky an'izany mihitsy aho. Matahotra aho dada. Ahafonao azy ve aho? Oh, Rasily a! Inona e? Diniho tsara ihany aloha izay tokony hatao e! Tsy misy ho dinihana intsony izany ramatoa ty a! Andao hiala eto haingana. Ahorono ny entana dia lasa tsika. Tena tsy mitsitsy anie Ramaintimaso raha fantany izao ry dada e! Sady izay resany tamiko izay an! Tena tsy handefitra mihitsiny izy. Tantarao tsara hoe retsy sao dia mba misy marina tokoa izany? Ka hozy izy hoe. Hum, tsy mampiova hevitra ahy izany e! Rehefa miala eto isika tsisy habitebiteby ohatran'izao intsony. Ny vola efa reto amiko reto. Reto indray aloha tsy avelako izany e! Reto no nanahirana ahy nitady azy ka reto indray ve no hajanoko? Ze entana tena ilaina sy mora zaka ihany entina fa sao hanavesatra eny an-dalana eny fotsiny. Dia handositra ho aiza izany izao moa tsika io ka? Sa handeha jamba any fotsiny? Rehefa tafaly eto re dia izay ny zava-dehibe fa aza miasa saina amin'izany Ravika a! Dia manaraka anao moa izany izay ko! Za efa tsy manana safidy intsony. Andraso kely aloha. Hum. Koa satria moa efa nila vaniny hamonoana akoholahy mainty maso ihany le ati-doza ratsy iny e! Dia aleo le azo mifahatsy ihany no hanajana azy e! Mbola hanao an'izany ve kanefa ny fotoana ange ka mandeha Rasily e! Vetivety io dia vita ramatoa ty a! Tadiavin'ny tompon'ny laly sy ny ràn'ny laly le mainty maso be ty a! Noho izany dia miala tsiny aho fa alatsaka eto! Zay! Ary andao amin'izay fa zay dia vita e! Ndraso aho neny a! Haingana ndry dia aza manalavitra anay mihitsy fa vonjy aina ity ry zanako a! Oay! Loza! Ty vao tena loza fa nirehatra le gony be misy vola tety amiko. May miaraka amiko koa ny akanjoko e! Io ary fa miseho sahady ny atambo. Sao dia tokony hiverina re Rasely a! Tsy misy miverina izany eo ramatoa ty a! Tena may ny volako! May! May e! Soloy fa misy rano eto akaiky eto. Miala tsiny aho fa avy dia hitsoraka eto aho! Ay! Maty aho! Maty, maty any le afo nandoro ny lambako, saika loza marina. Dia ahoana e, mbola hikiry handeha ihany ve e? Tsy maintsy miala eto tsika Ravika a! Andao haingana! Andositra ho aiza e? Aiza anefa ny tany tsy ho hitako e? Avy aiza izany feo izany Rasely a? Neny! Vonjeo aho! Lasa ny aho! Andriamanitra ô! Fa fa aiza ndry teo e? Oay! Fa nankaiza ny zanako teo e? Nankaiza? Fiderana! Dada! Neny! Lasa ny aho! Raha tena lehilahy dia misehoa e! Raha anananao marina ny hery maha ramainty maso anao, za faizina sy saziana fa aza ny zanako tsy manan-tsiny. Za mpaniry ananako a! Sao dia mbola tsy fantatrao fa taranaka fahafito amin'i Belzeboba ein! Maninona tsara hoe e! Maninona Belzeboba a! Mifona e! Aza mba vonoina re izay tompoko ô! Efa tsy trosa ny sorona notakiko taminy noho izany tsy afaka hamindra fo intsony aho eh! Ity zaza ity no takalony e! Ahoana hoe? Mbola ny akoholahiko izay saro-pady indrindra koa no novonoina tamin'ny Tempoly ka tsy maintsy mamaly faty aho. Andohalika re tompoko ô! Ifonako re ny hadisoam-badiko e! Nentin'ny tsy fahafantarana re izy ka nanaonao foana. Dai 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 dai. Tsy mandaitra amiko intsony ny fifonana ramatoa ty a! Raha mitady ny fatin'ny zanakareo nareo a, dia ny tranonareo taloha jerena fa any no ahitanareo azy. Raha ny an'iny ilaiko e! Ny rany ihany e! Loza anao Rasely a! Ianao sy ny mokon-dohanao ihany izao no nahatonga an'izao. Indrisy fa foko ilay narary ahy sy ny volana. Resy aho e! Resy satria tsy nampoiziko hiafara amin'izao ilay harena be nampanantenana ahy. Hay moa ka fandrika ireny e! Ianao no tsy misaina e! Mora rebirebena. Za efa niteny anao fa ianao mihitsy no mafy fo. Nanome anao izay nampanantenaiko aho saingy ianao no tsy nanaja ny fifanarahantsika. Saro-pady loatra ny vola aman-karena avy aty amiko ka tsy maintsy tandremana. Mandehana jereo ny zanakareo Rasely a! Sasa miandry anareo izy. Haingana e! Aza manahy foana fa tsy hanelingelina anareo intsony aho fa efa vitako ny valifatiko e! Vitako! Veloma mandrakizay e! Lozako marina. Ho very aho volako e! Very aho menaky ny aiko. Ho anao nge no nanaovako an'izao kanefa samy nafoko na ianao na ny harena be efa teo an-tanako. Tsy rariny e! Tsy Manao rariny! ranomason'adala natao mihitsy an! Tsy rariny hoa. Aza latsaina intsony aho Raviky fa resy aho. Angamba efa voaozona mihitsy. Mitsangàna ianao Rasely dia andao haka ny zanatsika izany an! Na dia fadiny aza isika. Eny e, andeha tsika fa andraso aloha. Aa, andeha rehefa tsy andeha ianao fa andraso amin'inona indray e! Andraso fa andeha Rafika, mafy ange izao e! Tena mafy e! Ka inona no tsy hidirana? Laozanao mihazohazo fotsiny eto am-baravarana eto fa tsy miditra. Mba ianao hidirako ka hijery ny zanako aho. Matahotra ramatoa. Mandehana ianao raha hiditra fa aa aleo za ho tony tsara aloha ka. Le rangahy ty mba tsy azoko. Eo ianao izany hidirako. Devoly be ireny aza tsy natahoranao ka ny fatin-janakao indray no hampivarahontsana anao. Midira ianao raha hiditra e. Mba ianao e. Manaraka ihany aho avy eo. Dia tena maty ve izany ianao zanako? Mifona anaka. Ny hahatafitanao ny tanjoko nefa mifanohitra amin'izany ity no mitranga. Menatra anao aho. Menatra na dia hijery ny vatana efa mangatsiaka anao aza. Heloko izao e, hadisoako. Mifona dada. Oay! Toa toa misy setroka be mivoaka io avy eo am-baravarana io. Fa inona daholo re ity e? Ah, aleo antsoiny Raviky fa tena mitombo be izany setroka izany kanefa izy tsy taitra akory hivoaka ao. Oh Raviky a! Raviky a! Misy inona e? Tena loza ange Rasely ny ato e! Miakara aty ianao! Ah, mivoaha tao ianao fa efa setroka ange no mivoaka ao e! Maninona? Mivoaha tao ianao ah! Oay! Tena lehilahy be sady koa fa aiza ianao izany e? Tsy maintsy ho entiko ny fatin-janako fa tsy hajanoko ato e! Atolory haingana izy dia haingana ianao e! Andao hiala eto! Oay! Toa lelan'afo be! Tsy namelan-dRamainty maso ve raha tsy fongana tanteraka izay sisa mba nananantsika e? Izao nihetraketraky ny devoly e! Mila miala eto haingana fa sao manao tapody fety indray ilay ramainty mason-doza iny. Hiala eto anefa dia ho aiza e? Ny trano ity efa tena miledaleda be ny afo. Tsy ho voavaly eto izany Raviky fa any an-dalana any mahita an'izay atao a! Andao fa adidiko ny mitondra ny fiderana kely e! Andao! Dia tena isaorany Ravao Rasely nanaiky nampiantrano antsika teto a! Raha tsy nisy azy aloha dia tena sahirana e! Humm, tena marina aloha izany e! Soa fa mba efa nifankazatra taminao ihany izy fa raha tsy izany ho aiza moa tsika? Humm, dia voatery tsy maintsy hanamainty molaly ny tany indray moa izany ko! Dia efa omany ny antsy sy ny angady lava lela fa efa lava volo angamba izay ny ahitra raha izay ela nandaozana teto izay ko! Asa hoe manao ahoana tokoa izy any izay ko! Ka raha tsy mahakamo ve moa hahita azy e! Ka rahampitso ihany re dia handeha hitsidika any aho e! Efa mahamenatra rahateo ity hialoka ato an-tranon'olona lava ity ko! Izany mihitsy e! Dia mba manàna hazon-damosina rehefa Dia mba manàna hazon-damosina rehefa manomboka eto fa sao dia hitapody eto indray ilay ramaintimaso. Ehesh! Tantara efa lasa izany Ravika e! Efa tsy mahaliana intsony. Ho hitantsika eo izany e! Afo nandoro ny lambako ireny e! Ampy hakana lesona tsara hiatrehana ny mbola ho avy. Efa Rasely vita batemy tamin'izany ity manoloana anao ity. Ho fadiako ny hifidy ny harena tsy hay fototra fa mila mandinika tsara vao manao zavatra. Dia ahoana moa izany ny atao raha hoe mbola miseho indray ilay ramaintimaso? Ee, tsy mahazo ahy re izany ramatoa ity a! Mety hoe tsy ramaintimaso fa ramenamaso na rafotsimaso indray no hiseho aminao ko! Ohatry ny hitako sahady ianao hitantara amiko. Hum, na mainty na mena na fotsy rehefa hampidi-bola maloto ato an-tranoko dia tsy ilaina ramatoa ity na maninona na maninona. Fa eto aho ramatoa vao azoko le soratra tao amin'ny efitra hafahafa nisy an-dramaintimaso iny e! Le mivaky hoe. Hoe. Fanahy, aloka, rivotra, rano, Rano, afo. afo. Ehe, mba hazavao amiko marina hoe Rasily? Hum, ka Endrika nisehon-dRamaintimaso tamintsika ireo e! Izany hoe ireo tavangy nisy an'ireo soratra ireo dia tavangy itoerana hery, ka rehefa te hiseho amin'ny heriny izy dia maka endrika iray amin'io soratra io. Ny farany teo izao dia ny endrika afo no nalainy. May ny volabe, ny akanjo tety amiko, ny tranontsika moa dia kila tsy nisy niraisina intsony. Azokazoko. Tadidiko fa tamintsika ilay nitsangantsangana iny an, Dia nisy rivotra nifofofofo mafy ary niafara tamin'ny orana mihitsy aza moa. Tamin'iny izany naka endrika rivotra sy rano indray izy raha azoko tsara. Azonao tokoa fa saingy misy tsy ampy kely. Mbola izy koa ny nialoka namelaranao ny sakafo iny. Ka raha azoko tsara anie izany dia manaraka antsika amin'izay misy antsika foana Ramaintimaso e! Ah, tsy voatery Ravika a! Rehefa misy zavatra tsy tiany vao maka an'io endrika fambara io izy. Mety nisy sakafo fady azy ohatra tamin'iny andro iny. Aoka fa mazava tokoa izay e! Ary le tao an-trano nambenana nisy nandehandeha sy nikorotana indray alina iry izany ahoana indray? Iny indray dia tsotra be ramatoa a! Nikasa hanao sorona hampitomboany hery ny ramaintimaso. Naka endrika fanahy izy. Noheverintsika ho zavatra hafa izany ka nahatezitra azy loatra ny nidirantsika amboletra tao an-tempoliny. Izany ny antony namaliany faty e! Azonao angamba ny tohiny. Mazava Rasely a! Zao zany vao nihiratra ny masonao ka nahatakatra an'izany retraretra izany. Eny re Ravika e! Satria le devoly taranaka fahafito amin'i Belzaboba no niseho tamin'ny endrika olombelona naka fanahy. Izy no nampidi tanteraka ny saiko mihiratra raha vao mibanjina ny masony fotsiny ny olona hiery tao aminy. Izany tokoa moa izany izao no anton'izao retraretra izao? Izany dia izany tokoa Ravika a! Ss! Ary avelao any izany resaka izany f'efa ity tany ity sahady koa nge raha vao miditry ny trano e! Ndana hoy izy sao misy azo anampiana azy fa za aloha handrangitra an'ireto antsy be sy angady efa ela tsy niasa ireto fa rahampitso ihany aho dia hiverina hanajary an'ilay tanintsika iny ko! Andao ary re Rasely a! Hum! Mba sambasamba aho androany tafody aloha indray ko! Mbola vao amin'ny telo tolakandro izao. Mbola tsaroako foana ilay andro iray iny ka. Andro iray nahitako voalohany an'i Ramaintimaso teto. Tsy hiverina intsony iny tantara iny. Andry ikaky ô! Tena tsy nofiko ity fa mbola izy indray aza ity tamy manantona ity ko. Tena tsy hisalasala ity hamono ahy eto fa aleo tonga dia vilindry. Ary mody manara-tsisiny indray nge izy izany e! Sady kodikody. Sa hoe menatry ny natao? Hein! Aa ka! Tena tsy raha mainty maso ity fa vehivavy ka! Hitako moa mikodikody be fa tsy mivatravatra fiavy an'ilay devoly velona iny. Ee, tena vehivavy mihitsy ity. Kolo FM nanolotra ho anao Raha mainty maso, tantara nosoratan'i Ranja Hermayam na Herinarindra Eric. Nolalaovin'i Rakoto, Faly. Niaraka tamin'i Antsaravaka sy Niravo. Nandray feo, Mintiana Rakotomalala. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanatontosa, Djihad.